Fivaliana trany tompoko lasy tompoko vavy no irabanantsika panaraka ny fandarana tondresaka isaky ny alahady tahaka izao nanasantsika sahady anaraka ny fandarana hatramin'ny farany miarabanao ny koa Abraham Razafy miarabanao sy velarandre mazava dia miarabantsika rehetra panaraka ny fandarana tondresaka amin'izao alina izao miarabamanokana antsika any Washington sy any New York izay nandefa afatra tao anatin'ny Facebook ny tondresaka Tomazatra dia misa efatra hatran'ireo vahiny izay asaintsika eto amin'ny fandarana tondresaka ao amin'ity androany ity Abraham iresaka mikasika ny kolontsaina sy ny fahasalamana isika amin'ity androany ity manodidina an'izay loha hevitra izay indrindrindrindra fa nisy ny fanapa-kevitra izay navoaka ny fitondram-panjakana momba ny fampiatoana aloha ny famadihan-drazana noho ny amena ara-pahasalamana izay iainantsika amin'izao fotoana izao manoloana ny aretina COVID-19 manodidina an'izay loha hevitra izay no resantsika miaraka amin'ireto vahiny ireto vahiny voalohany docteur Fid Barnien izay mpitsabo andro sy tompoko Merabanaro menatade, meraban tukteranku, merabani, pcereta, netukatran, ni panarakani, pandarana tundesa tuku. Fainsikanku, mtianjuani, tianjumatu, lantu, Eric, Ranjianar Malala, pitanta na sekulisi, undostopku. Ya, les fifalina lipindayan, tungetua, merabani akwe, merabani aprama, merabani sibela, merabani doctor Fidia, ti merabam pcereta. Te manatena fahafinaritra ny fiarahantsika eto. Ary ny vahiny fahefatra izay namaly soma tsara ny fanasantsika eto amin'ny fandarana efa ely izy no nizahantsika natsona namaly soma tsara ny fanasantsika eto amin'ny tondresaka andriamatoa Iary Rapanoelina mpanjinika ny fiarahamonina andreo sy tompoko. Dia miarabany Sipela sy Abraham Razafy dia miaraba ny reto namanam-piara mitondresaka reto ary miaraba ny olona rehetra izay mahita ny tiarivo ity misaotra indrindra nanasa tompoka. Voalohany teo dia mankasitraka anareo ny koa nanaiky nasanay teto amin'ny fandarana tondresaka androany mialohany tena irosontsika anatin'ny adihevitra nefa dia anaraka ity famitinana ity aloha isika. Misy antony ngeza be matoa ny fitondram-panjakana mampianto ny famadihan-drazana raha nilafy ny ara-pahasalamana ny jerena ny volana aogostra sy septambra ny tena mampirongatra ny aretina peste izay isan'ny aretina tena mandringana sy misy foana isan-taona eto Madagasikara atreto mbola tsy nisy nitranga ofisialy ny itivalana aretina ity noho izay efa mehizan'ny fanjakana izay fepetra izay ho ny mpitsabo le fanapa-kevitra ny fitondrana mandrara ny famadihana aloha tena mety satria io a le famboriana olona aloha zany zay vokatra le coronavirus mbatsy hipartany le COVID-19 zay aloha zany zao izy amin'izao nefany a de nafahana nandinika koa zay hoe rehefa tsy misy tokoa ke le famadihana de io rehefa tsisy le peste oktobra tsika zany zao a tokony efa tamin'ny volana aogostra na septambra nanomboka ny peste fa hatramin'izao mbola tsy misy trankany zany izy tsika mahita fa isan-taona ny ministera fahasalamana de mizara nyreny afisy ireny foana zay apetaka isaky ny tobim-pahasalamana isaky ny biraom-panjakana misy soratra manao hoe vanim-potoana mipesta izao ka de aoka sy amin'ny anadino tanàna iady amin'ny voalavo sy miparasa misy dikany fa zao nga misy tsy mbola mamoaka an'izany zao misy tena fahasalamana amin'izao. Etsy ankilany manandanja lehibe eo amin'ny malagasy ny razana efa tafapetraka ao anatin'ny kolontsaina maha malagasy ny resaka famadihana ary misy fiatraika eny amin'ny kolontsaina ny fampetoana ihany koa izany famadihana izany ho ireo mpandala ny maha malagasy azo ataony manaja ny fepetra ara-pahasalamana rehefa manome alalana ny fanjakana ny anaovana izany ho kosa ny mpandala ny fomba malagasy saingy rehefa izay aloha ny fanapa-kevitry ny fanjakana dia mila manaraka avokoa ny rehetra fanomezam-boninahitra ny maty zany sady fangatahana fitahinana amitry zareo ireny raha ny fomba malagasy ondraisana satria mialohan'ny valitenynao a dia angamba tsara tsy aivin' izay vetivety na hoinina kosany e na hoinina ity a valana aretiny ity
zengatatsika mafy dia mafy amin'ny tompo a izy fitsarany ka rehefa misy fitsarany iny a malalaka avokoa ny zavatra atao aorinona ny tena fitsarany zany fa tsy atala kosa aloha ny fitondram-panjakana nametra hoe mbola tsy azo atao no ilay fitandremana atao satria irahantsika malala fa tena vahoaka maro zany a no misehitra an'izany famadihana zany fa raha atao zany lesy ka raha seny raha atao indrindraindrindra rehefa hoe tapitra rehetrarehetrao a dia ajaina ny fepetra araka zany fanontaniana apetrakao zany ny volana aogostra hatramin'ny novambra eo no tena betsaka manao ny famadihana eto Madagasikara. Inary ino no fanadina tondrantsika ny adihevitra ho an'ity androany ity raha ny atotanisa dia mahatratra any amin'ny telonjato na hatramin'ny eninjato any ny antsoina hoe casus belli pesta isataona ary mahatratra hatrany amin'ny fitopolo any ny matin'izay pesta izay ho an'ny teto Madagasikara isataona no resahana eto tamin'n'ity taona ity dia araka ny fandrarantsika tao anatin'ny fampalalam-baovao teo a hatreto aloha zany dia vitsy dia vitsy no misy an'izay trangana pesta izay a amin'izao mahatonga antsika hiadihevitra tao anatiny teo tena any amin'ny famadihana marina ve no mahatonga n'ity valanaretina pesta ity sa antony hafa antony anasantsika ny reto vahiny ireto tompontsika any amin'ny docteur fitivetivety aloha ny fanazavana mahakasika an'izay a ny fijirinao an'izay na dia fanarantsika teo ihany ary milohan'ny amaliko an'izay a dia tsara mampatsiary fa tany amin'ny taona dimapolo sy telonjato sy arivo taona ho any zany dia nandripaka ny atsasaka ny latsaka ny tany Eropa zany ny pesta zany ny atsasaky ny mponina zany ary tamin'izany fotoana zany a tany amin'ny dimy amby roapolo tapitrisy tanao zany olona maty mitovy amin'isa malagasy zany a zany hoe mitovy amin'izao Madagasikara amatolo zao ny maty tany hoany zany nidikan'izany zany a ny aretina pesta dia aretina ary nisy miverimberina foana izy io tamin'izany fotoana zany tsy hoe eropa ihany ny voa fa ny afrika tany chine tany amerika dia nandalo an'izany daoly ary ama tsy hoe fokontany ray na finina anakiray fa kontinanta natsasaka izany tamin'izany no maty tamin'izany tsara aloha mampatsiaro an'izany hoe aretina mafy zany ty pesta ty a fa mahatonga azy amin'izao ohatrany tsy de hita hoe raisy roa sy telo dia satria efa misy fanafody afahana mitsabo an'la izy fa ny tontolo ambanivohitra no mety tendray anina hotsika hoe apetraka fantaniana tonga dia apetraka amintsika hoe raha misy olona maty mipesta olona voamarina maty mipesta dia tsy azo ampidirina mpazandrazana na ifasana io tsy afaka voalina mihitsy ditry ny taona maro fa alevina nihitra izy zany zany tsy fanapa-kevitra hoe ahoana zany fa tena fanjakana no milaza an'izany mipetraka fanontaniana nahoana raha no tsy alevina apasana ny olona maty mipesta valiny dia tsotra satria afaka mileva afaka mivelona ao anatina vovoka mipesta vovoka mando zany dia afaka mitombo izy a dia afaka mitombo izy zany dia ny olona maty zany ao anatin'ny fasana lasa mivadika vovoka anatin'ny fasana moa misy fotoana mety mafana misy fotoana mangatsiaka dia raha ny eto Madagasikara amin'izao tsika amin'ny teny izao Madagasikara vitsy izy zany zao no hoe mbola misy pesta eto ambonin'ny tany a fa Madagasikara no isany betsaka voalohany indrindra sady betsaka ny voa no mbola misy miverimberina foana isa taona dia izay dia eto amintsika nefa na mifanojy amin'la vanimpotoana famadihana zay fisehon'ny pesta miverimberina isa taona zay nahoana izy hita mihitsy hoe misy vanimpotoana pesta eto amintsika ary mifanojy amin'izay nahoana la vanimpotoana tsy manomboka any amin'izao vie tsy manomboka any amin'ny volana hafa fa mifanojy amin'ny famadihana na aloha zany resaka fahasalamana le sakaeto aloha a dia raha antsika miady hevitra zay
sika zany mijery hoe elantsika mantingy zay ahoana fa zay aloha zany tena zavatra mitombony zay Je suis un peu plus de temps. Sisy miditra pasandrazana ny olona matin'ny pesta, tovy amin'ny boka, tovy amin'ny mpamosavy, tovy amin'ny mpanao ratsy, sisy milevina pasandrazana. Kinona kay ny idiran'ny famadihana amin'izany? Inona ny tokony hahatonga an'izany hoe famadihana amin'ny mahatonga amin'ny pesta? Nefa ilay olona matin'ny pesta aza tsy milevina ho am-pasandrazana. Eo fotsiny kely izy. Olona le niditra tao satria any ambanivohitra ohatra zany a, dia rehefa mandeha ny rehefa misy maty mandeha ny procédure rehetra fa tsy fantatra mihitsy hoe inona marina ny tena nyfatany olona io dia rehefa mandeha zany le famadihana dia possible tsara mihitsy. Aiza ary zao le mpamadika matin'ny pesta? Aiza le mpamadika matin'ny pesta? Tonga dia pirofa menoko. Aiza tamin'ny taona firy taiza le hoe mpamadika matin'ny pesta? Izay fotsiny. Fetifetika kely docteur Fidy anontany any ankoay a momba an'le fanapa-kevitry ny fanjakana le ampiatoana an'le famadihana amin'izao mihitsy ny tiako ho aseho anao hoe inona le izy lisy nge nazava e le izy nge tsy mifamadihana rehetra ny natao fanjakana e fa rehefa mety ho hetsika famorimbahoaka rehetra hatramina fanambadiana janona be dia be kabary zao firy teo ndrava fotsiny reny satria tsy raikitra zany hoe ny lanonana rehetra dia nahato ny fanjakana daholo na ny mpandevina misy hoe voafetra ny isa mandevina fa raha ohatra ka hoe tena ny famadihana fotsiny nahato ny fanjakana zavatra afa izay fa la izy samy nahato daholo ihany hatramin'ny fianarana ny fiangonana n'inona ataoko tamin'ny efa miverina amin'nylohany ny fafamadihana mbola tsy ka la izy tsy inona la famadihana nge zao efa tsy androny tsy andro ny famadihana tsony nge zao e ny orana nefa nidony ny mpaibato raha tsy azo atao tsony vao manomboka midona ny orana dia mijanona tanteraka amin'ny fipaiam-bato ka tsisy afaka iteny mbola andro mpamadihana ka amin'izao fa tsy mahay fomba zay mahita an'izany ilaina mihitsy le serasera ohatran'izao a ampy ampitana an'le hevitra tena iverina hoe marina momba an'izay io zao andriamatoa lato dia efa niteny hoe tsy fantatra ane ny any ambanivohitra na matin'ny pesta na tsy e zany zao dia tokony efa mba atao amin'izay a zay fomba eto amin'ny firenena mba ho fantatra ny matin'ny pesta any ambanivohitra sy matin'ny isan-karazany misy tombom-pahasalamana daholy eraky ny faritra rehetra eto Madagasikara na hatra any ambanivohitra be ary tokony rehefa avoaka lalàna le izy eo zao hoe nametraka lalàna hoe tsy azo atao ny manao famadihana tokony azo avoaka lalàna zany hoe tsy maintsy fantarina daholo ny fahafatesan'ny olona rehetrarehetra ary tsy maintsy mitokana fasana zay matiny aretina le mamindry ireny zany zao ray ohatra dia itsika miresaka ohatran'izao fa tokony ampitaina mihitsy zany serasera rehetrarehetra zany atrany ambanivohitra rehetra atrany amin'ny olona rehetrarehetra hoe raha tena izay hoe ny fatahorana ny pesta tsy hiparitaka no tsy anaovana famadihana fa amin'izao fotoana izao ley tena mitarika olana be satria fomba sy fahazarana efa ela amin'ny malagasy izany famadihana izany tena tafiditra ao anatin'ny fiainany mihitsy na fiariny na ny na ny rehetrarehetra dia hoe ho foanany zany dia raharahabe misy fifandresen-dahatra tokony atao ary eo koa dokotera dia niteny teo hoe tamin'ny taona 35 safiry la tany Eropa sy tany ka zareo tangana namadika tamin'izany no matiny ny apatrapatra ohatra zany tsy ny famadihana zany no mahatonga an'le pestaaany lato satria hoe tsy fantatra hoe matina iny na lalàna kosa mametraka an'izany hoe tsy maintsy misy constat foana rehefa matiny io aloha inona ny antony nahafaty anazy dia miaraka amin'ny antony mazava tsara avy any amin'ny mpitsabo zay ny ideal zay zany tena tokony ho izy ary raha ohatra misy olona maty zany dia misy mihitsy ny lalàna misy acte de décès sy ny karazany fa ny réalité tsy izay a rehefa raha eto Antananarivo angamba aloha mety hoe sarotrarotra ny hoe hiala amin'izay procédure izay fa vao mandeha kely 10 km 5 km 50 km miala ny grande ville zany dia efa tsy mipetraka intsony zay ary ny tena mpanao famadihana moa ny fantatsika dia ny eto amin'ny voatany zany ary isaky ny fitotoana na rehefa manonofony zany ny olona hoe mangatsika ny razana dia mila manao famadihany zay raha iverina kely amin'le reportage teo a rehefa niteny zany le mpandalan'ny ohatra ny ankoay zany hoe
pandalan fombalazana, mais la tine fait tout le monde. Bah, tout le monde est fatigué. Vous dites, vous avez fait un gâteau, vous avez fait un gâteau. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de se faire. Mais izany fa rehefa manao lefa madiana dia tonga tokoa ny fitahina avy amin'ny razana izany raraky ary tena tonga tokoa angamba tena tonga mitsy fa zao nefa nisy te apitra dimension kely hafa misy hoe ny finoana dia fanantenana fanehoana ny zavatra antenaina zay zany izy fatokina ny amin'ny zavatra antenaina fanehoana ny zavatra tsy izany eto hoe finoana izany ireo olona ireo izany a de manantena zavatra izy de matoky izy hoe rehefa manao an'ity famadihana ity izay a de falifaly ilay razana nombony any a de mandrotsaka trano fiara zanaka isan-karazana zao nefa n'ilay izy zaho tsy miteny tsy tonga izay fa raha nyfijery kristiana zany ianah zany tonga dia zay nitondra koa satria ianao mpandalo ny fombalazana amin'ny fijery kristiana dia misy hoe raha amin'izao fiainan'izao ihany na anatenantsika an'i kristy dia mahantra indrindra isika inona ilay fiainan'izao zany le fiainan'izao zany ilay zavatra ilayntsika isan'andro e le nteneko teo hoe trano fiara vady zanaka sy ny karazana le fitahina omeniny razana ve amin'ilay izao fiainan'izao ihany sa afaka amianao fiainana mandrakizay zay zany ilay izy dia mety ho azonao tokoa ilay izy hoisy izy a mety ho azonao tokoa ilay izy fa zao mahantra indrindra ianao satria izay fotsiny dimension zany a azon'le entre guillemet razana menanao dia zay zany mahatonga ana amin'teny hoe raha ohatra ka tena hitady fitahina tokoa tsika dia le fitahina maharitra mandrakizay zany mila tedaviny ary zay nefa ny ao an'andriamanitra ihany misy an'izay dia iverina kely amin'ilay resaka hoe famadihana teo a hoe mety hisy impacta goavana amin'ny kolotsaina amin'ny fiarahamonina sy ohatr'izany lay izy raha ohatra ka zavatra vitantsika tami'ity coronavirus ity izany nyteny aloaloha janona kely lay famadihana fa iny moa mahatonga antsika raha ohatra ka hita fa tena ratsy ilay izy a inona ny manakana antsika tsy hanoy an'izany be dehibe ny ny sacrifice natao tami'ity resaka coronavirus ity ny katona daholo ny fiangonana ny sekoly ny fanaovana mariage ny fanaovana zay rehetra mety ho fety a ka mety hoe anohy toana ny fahasalamana satria ny fahasalamana ny arenany lehibe indrindra na hananao daholo ny vola rehetrarehetra na hananao daholo ny zatra rehetrarehetra ka marary ianao tsisy dikany daholo zany rehetrarehetra any ka aminatao hoe principe de précaution zany a de raha ohatra ka tena hita tokoa fa tena mety tsy asoa le fanafongarana an'le razana any am-pasana any fa mety hitondra aretina mety hitondra fahafatesana tsy hitako mihitsy zay manakana antsika tsy aka décision hoe aka fanapa-kevitra tena hoe entitra zany hoe rehefa tsy mahasoa io dia ajanona le izy ny anahy zany tonga dia tsotra be mitovy ihany zany resaka resahanao zany hoe fiainana mandrakizay dia hoe manantena fitahiana avy amin'ny razana fa na le fiainana mandrakizay ringe tsy hanananao profa na ianao ringe manantena tsy misy mieritreritra n'izany hoe fiainana mandrakizay ianao mbola zavatra avotra ary la izy raha hoe hidirako lalina be zany zavatra resahanao zany hoe raha amin'izao tontolo izao ihany anatena antsika kristy dia manina tsara izy teo dia mahanitra indrindra isika iza ny resaka an'izany dia taizy dia ho aniza ho anao ho an'ny gasy misy raharai ny sonohan'izany misy raharai ny arabo an'izany na nikarana an'izany vakio indray ny veda dia hafa indray ny resahany veda ho anao malagasy ve vakio indray ny tora dia misy resaka indray aho hafahafa dia ho anao malagasy ve zay manko le tsy mampandroso atsika tsika le ahoana mihitsy moa zany ianao nyeritseritra hoe ananjavatra eritsereta nampandrosoanao amin'ny firenenao nefa hevitra olo-kafa daholo noentinao miaina eto amin'ny taninao fa tsy misy zavatra mifototra avy aminao raha izay faharoa raha miresakatsika hoe fitahina ny anao ampirofo aza atao resaka amintsikevana la izy fa mipetraha amin'ny tany tsara rehefa miresaka zao ihany la izy omeo pirofo zay mahita na manana nareo le milaza na statistika na tsy fantatro na inona zay azonareo resahanao avoay hoe fa reto ny tena toerana mpamadika indrindra vaky ny sisony a vaky ny akaratra faritra moromania trany fianaratsoa ambatondrazaka fa mitenena zay manana noho ireo na atodo na fananana dia omeo ny statistika hoe reo ve mibe maty indrindra taiza le fotoana na nisy an'le fahafatesana famadianiza ny zavatra andresahany abrahama teo dia hoe fitopolo no maty amin'le ka telonjato na eninjato fitopolo amin'izay maty fa mpamadika efatra arivo raha kely distrika roa raha kely indrindra voatambatra famadihana ray ohatra hoe ao sabotsy manjaka vahoaka niragasy voakasika ny distrika manjakandrina sy ny distrika anandramasina raha ty tana malaza niragasy voakasika hatramin'ny distrika anambatolampy distrika firy zany ary tsy voafehan'izany io aiza zany le lazaina fa olona maty raha olona fitopolo amin'ny eninjato tena pesta ve ary mipesta nge mizary e zavatra ny anaratsika taloha zany
hoe mandeha avy amin'ny rivotra mandeha tonga hatrany amin'ny taovam-pisefoana mandeha amin'ny pitodrora mandeha amin'izao aiza zany le olona maty raha misy zany a izay menaka avy efa ripapaty voalohany fa avoay mihitsy le statistika hoe teto nirongatra be le pesta tamin'ity faritra ity satria reto fianakaviany reto le namadika aiza zay raha misy zay prof zay hoeto eto miresakatsika raha tsy misy zay a aza manendrikendrika fa miteniteny foana nareo manany zavatra nisana teo ako le hoe tany amin'ny dimampolo sy tanjaty arivo nanomboka le izy dio zanao hoe tamin'izany tsisy famadihana teo ny nanomboan'le izy ohatrany hoe tamin'ity taona ity nanomboan'le coronavirus le covid-19 a teo ny nanomboany fa nyresantsika eto zany de hoe nahoana le izy a no miverimberina foana ary eto amintsika ary eto amintsika zany no ampizotsika amin'nyteny zao a no firenena misy pesta betsaka indrindra eto ambonin'ny tany miverimberina anyna any amity afa misy hoe ray na roa fa tsika zany mibetsaka indrindra hoy izy ianao hoe ahoana ny statistika dia mazavaka mamoaka statistika amin'ny tena fahasalamana isataona fa ity ampivoatany ny tena betsaka voala pesta ary any amin'ny faritra kazobe iny manjakandrina fianaratso ro foana no tena betsaka voala famadihana isataona zay a ary zany tarimarika tena mitoa tena tsy forona fa isataona zany afaka mijeritsika any ministera fa zany le izy hoy izy ianao hoe nahoana ny mpamadika no tsy voampesta nyfandehan'la izy de zao hoe rehefa zaloha nantany kelikely nareo ve de ny fanapa-kevitry fanjakana hoe tsy azo va tsy afaka levona mipasana ny olona matin'ny pesta ny valiny de zao satria ny pesta afaka mivelarabe anatin'ny razanao misy valiny akoatran'izay ve aloha zao a de aveo any hoy misy valiny akoatran'zay na manana fahasandrazana na ma milevina amin'ny simetera na mikavona tsy fantatro fa nga fanjakana nga mametra amin'ny fasana ivo nga fanjakana nga no miteny olona hoe ity tsy azo alevinato na ty azo alevinato ay zany hevitrisika zany tokoteaoe ozy ianao hoe raha nyfanapaha-kevitry ny fanjakana hoe tsy azo alevina mpasandrazana ny olona matimpesta azafady a tsy fanjakana mametra an'izany ny fasana dia misy fomba misy fady ka zany fomba sy fady zany dia samy manany azy isam-pianakaviany dia izy ny mahalala hoe ty zao ny fomba nyity fasanay zao ny fomba ny fasanay zao fa tsisy idiran'ny fanjakana mihitsy zany ny olona matimpesta ny lalàna fehan'izany a apetrako tsara aminareo raha miteny an'izany ny fanjakana hoe zao ty na zao ty ny fomba tany tsy azo ny lalàna idirana tsy haiko zany nafantatrareo na tsy fantatrareofomba tany ny famadihana fa mifasana tsisy idiran'ny fanjakana tsy fanjakana mihitsy no amene ny andro andevenanay na ny andro andrianaval efa nytaniko teo e ampetraka aminao le izy hoe ny olona matin'ny pesta de tsy ampidirina mpasandrazona fa atao anisotra satria ny antony azayny antonyzany mihitsy sy lalànan'izay mihitsy a ny antony ny antony mbola vaofanytany de satria ny olona matin'ny pesta de mbola mijanyela be anatin'ny olona le pesta karaha mamadika iny a de miverina indray ka izy tsy miditrapasandrazana no avadika eo to misy adina akoatran'izay ve aloha ny valin'izay aloha mazavabe zany zao a ekenao velo zay sekenao zay aloha andraso aloha ka tsy misy tonga de manaikinaiky fotsiny zany fa miresaka ngeny atao enta zao a dimapolo sy telonjato sy arivo tany eropa mazava aloha zany atreo a tany eropa nandripaka be deibe izy tany metomboany tsy eropeany fa ny famadihana tompoko de efa nisy atr' zay nahatanyny tany teto amintsika ihany ay fa ny fotoana natoka avy ampesta teto ve fantatrao ve le tantara sa sambosamborina fotsiny ohatra zay aloha izy taiza le tena ny atsy ampesta teto madagasikara raha tsy tamin'ny andro vazaha tamin'ny taona fito ambyroapolo sivinjato sy arivo tany nandripaka ampesta firinjato taona reo elanelan'ireo ary ny gasy efa namadika foa voalohany aloha le pesta tsy aretina gasy adikeo amin'ny teny gasy fotsiny mizatra itsikely aloha fafangaronao le izy ny famadihana ny famadihana tsy hoe avy amin'ny famadihana amin'ny pesta ny famadihana zareo no matoka pesta andrasy loha itsikely zay zavatra ay ny famadihana tsy hoe sorsana pesta fa ny famadihana de lasa mahatonga n'le pesta amin'ny verimberina zany hoe azavaiko tsara ozy ianao hoe tamin'ny fito amin'nyroapolo sy sivinjatso arivo ozy ianao no tonga teto mipesta za aloha tsy manadoringo an'izay fa ataontsika hoe zay le izy mety hoe nisy vazaha zany a nitondra tsy haiko tanaty sambo sygaa zany a de tonga teto le pesta asolo vetivety tonga teto le pesta de ohatrany aretina rehetrarehetra ohatra ny coronavirus iny karazany a mety misy ny fanafodina tsy mety nisy ny sitrana ho azina tsy fa zao fotsiny efa nyzatra mitranga rehefa mandeha le fotoana zany a de ohatra hoe ta misy vagina epidemia anakiray ohatrany a de resy le izy de misy olona maty nefa tamin'iny de rehefa maty le olona ka alevina ka afaka
fitotaona ohatra na ohatra izany fa nandray le fasana anaovana famadiana dia le aretina efa resy teo indray a lasa miverina izany hoe le famadiana izany tsy hoe loharanon'le aretina fa loharanon'ny fiverenan'le aretina isany loharano mety hiverenan'ny aretina zay kosa angamo fa nareo dia mahalala fa ny mitondra ny aretina pesta dia ao anatiny indrindraindrindra ny loto sy ny fako zany zao ao anatiny ka tsy midika hoe ny eto amintsika no mamadika dia ny eto amintsika ihany ny voan'ny pesta fa tsy eto amintsika mety maloto mety be fakoo dia zay ny fa maninona no le manahirany mantsy a dia le fidia mialatsina ny fitenena le fidiabolizena an'le fomban-drazana rehefa misy zavatra anankiray azo anozongozonana ny fomban-drazana io efa efa tetika hatramin'ny fanjanahantany hatramin'izay io e ny fomban-drazana sy ny kolontsaina eo amin'ny tany anankiray dia potehana mihitsy a mba hampaparalize anao mba hampatsinitsinina anao ahafahany manao zay tiany atao aminao dia hatramin'izao moa mbola mitoy ihany satria ny fivavahana kristianina ne nampidirina teto Madagasikara nanomboka ny fanjanahantany dia mbola mitoy ihany moa zany zao le fanaovany an'le izy zao dia efa tsiary ny efa ela mihitsy io famadiana io dia zao zany dia sarotriny mihitsy ny hoe pesta mahatonga dia io koa zao dia tonga koa zao ny coronavirus dia mbola lazainy fa hoe mampivony coronavirus koa ny famadiana fa le fombandrazana mihitsiny izay ny aloha ny tena manahirana le fomba fidiabolizena an'le izy aloha zany tsy hoe zany resaka fahasalamana zantsika eto nale resaka nisaky teo valiko le izy hoe ny olona matin'ny pesta dia tsy miditra pasandrazana satria fantatry manam-pahaizana rehetra rehetra fa afaka mbola mijanona anatin'ny vovoka ny pesta raha afaka mitombo dikan' zany dia afaka mijanona taona maro iny dia isaky ny kiroany ny indrazana iny a dia hoe mamparitaka an'la izy nahoana no tsy voan'ny pesta le olona mamadika rehefa mikorotana zany le razana iny dia mikorotana miaraka amin'izay koa le pesta eo dia mbola mitsoaka daolo mivoalavo amin'ny fotoana iny satria mbola eo ny olona mbola mikorana mbola mifety mandositra daolo mivoalavo miaraka amparasy miaraka aminazy any fa avy eo amin'izay le razana mikorotana eo amin'ny miparitaka eny le razana dia lasa daolo ny olona tsy voan'ny pesta izy amin'izay fotoana izay fa tonga amin'izay le voalavo mivezivezy eo amin'ny vovoka io dia mihinana potikanina eo izy dia voan'la pesta amin'izay izy dia mety misy maromaro mivoy eo dia rehefa makany tanàna ireny dia ireny amin'izay ny voan'ny pesta dia lanin'ny parasy dia miparasy amin'izay manaikitra olona dia makany amin'ny olona zay le izay a le fifindrany voalohany fifindrany faharoa dia le vovoka le misy pestiny zany a manaraka ny kirarin'ny olona manaraka ny fiara lasa ny fiara dia tonga ny lavitra be andray dia rehefa tonga any vao mihitsana le vovoka dia rehefa tonga any izy a dia misy voalavo indray amin'ny fotoana io mety le fiara koa no faina dia mivezivezy raha Madagasikara le fiara ny fiara metina nanaovana famadiana ohatra tany fianaratsoa ohatra zany a dia avy eo le vovoka razana izy zany manaraka ny tongotry ny olona mpamadika dia iny fiara iny Mankatitananarivo dia aty ny voamitsana dia misy voalavo amin'izay mivezivezy amin'ny le vovoka misy razana io dia le voalavo ny voan'ny pesta dia lanin'ny parasy dia le parasy mamitra sy ty amintsika dia zay a le mahatonga an'le hoe ahoana mamadika eona tsy vo fa le eona eo izy tsyna satria le olona tsy mihinana vovoka fa raha hoaniny koa izy dia tonga dia voan'le pesta sepisemika izy fa le voalavo no mbola voan'le pesta dia mbola misy dingana maromaro zao mivoa zay mahatonga le pesta vao mifo dia averika any le ny andohan'le izy tamin' izany fotoana izany zany le dimapolo sy telonjato sy arivo ny andohany izay ohatra ny corona no mikata amin'ity taona ity fa le mahaverimberina azy dia eto amintsika irery eto ambonin'ny tany mamadika dia eto amintsika rery zao mizotsika eto amintsika mamadika ye fa eto amintsika rery a zay koa le izy sy ny sisa atsangana mihitsy le faty dia atao amin'ny akanjo tsara tare dia manao selfie ny indonezia tsy zany ny indonezia maty le olona dia mbola sy nyfanafody mihitsy aloha lasa maina tanteraka mihitsy a dia ajanona ao an-trano fa ny eto amintsika ne tsy zany be dia be ny olona eto amintsika no anisan'ny firenena vitsy dokotera indrindra atỳ Afrika
vite zany eto amintsika mbola mbola nany ambanivohitra mbola mandeha tongotra adiny telo ny olona vao mandeha dokotera dikany zany a raha misy olona maty any ambanivohitra any efa maty vao miantso dokotera izy ray antso dokotera izy zany a zay vao maty efa maty ko aiza navantany io navantany olona io marina ange ny teny lanitra teo e be diabe zany ny olona maty ary maty mipesta fa tsy fantatra inona nahafaty anazy noho ny zay zavatra misy eto amintsika zay dia ao anany izy ohatra hoe malahelo be ary hoe hevitra taingina be ohatra zany fotsiny nyandevetina anapokana an'ilay fomban-drazana taingina zany fa izy zany tena zavatra tsy mipetraka zany ve dia mba tena ataoko hoe mba fotokevitra mifampitovy ve zany hoe dia mandositra aloha ny voalavo dia avy eo miverina eo ndray ilay voalavo dia zay vao misy paratsy tena parasy zany ve tombony eparasykely anankiray ve tsy isy ve eo dokotera na dia parasy anankiray aza mitondra retina avy eo ampasanao fa dia miara-mandositra amin'ilay voalavo daholo aloha amin'ity olona be firy arivo mbola eo ary zay ny ataoko hoe nareo ary sody tsy manana fasana fantatrareo ve le atao herinandro meloa eo ampasana ary le atao tapabolana ao arinany eo amin'ny fasana aorinany famadiana fantatrareo ve zany fomba zany hoe inona dia aiza reo olona rehetrarehetra reo reo nga tsy manambady amanjanaka tsy miserasera tsy efa maty daholo hatrany am-piangonana hatrany am-pianarana hatreo an-tanàna fa inona zany mba eritreritrantsika zany faharoan'izay a le izy raisinareo manko zany hoe tsy fantatra zay nahafaty an'le olona misy zany ka a dia hoe rehefa tsy nafa tsy fantatra zay nahafaty an'olona zany dia mety hoe pesta io any ambanivohitra zao aloha apetrako tsara ny fasana dia mifototra amin'ny fomba sy ny fady ny malagasy mitandrina ny fomba sy ny fady ary tsy misy tsy matahotra n'io resaka fasana io zany ny gasy raha ohatra ka hoe anao manokana zay satria ianao mety tsy manana fasana fandraso aloha tsy manana problema am'izany hoe fasana tsy fasana zany ianao manko teteny hoe io fasana io a masina be io a mety hitondra ozony io a sinykarazany ny finoanao mahatonga anao manao an'izay tsya ny finoanao mahatonga manao an'izay ka zay ny finoanao zay fa rehefa tena jerevana fa rehefa fijerevajerevana ny réalité a tsy afaka ampaninanao zany a ny olona tsy olona tsomo zany ny faty any anaty fasana any a rehefa maty izy raha ohatra izy ka afaka nanao zavatra dia ny tena novonjeny tao fa mbola tsy nahita alohantsika hoe faty dia nitsangana tamin'ny maty makristianinanao fotsiny zay zay mihitsy ny realité ka tsy nitsangany mbola ady hevitra be zany iverina atao amin'loha hevitrantsika aloha fa lasa orany ale miteny zay zao le fandehany ozy nareo hoe tsy fantatra zay nahafaty an'ly olona nampidirina mpasandrazana dia ozy a eno a eketsika zay teninao zay ary aloha a dia ozy a io fahasana io dia mifototra amin'ny fomba sy ny fady io fomba sy ny fady io a de samy manana an'izay isam-pianakaviana sisy apoko sisy ampiaviana isa paritra samy manany azy hoe fasanaitsy azo atao an'izao fasanaitsy anazy iny ka raha nisy olona maty mipesta na hidiny ao ampasan'ny razana anazy manoka an'izay ka inona ny diran'le fomba razana ray manontolo amin'izay raha nisy dokotera ray ve nihinana fatina alika tari nareo menakafo zany mpihinana fatina alika ko inona mbola ijanonao dokotera ohatra zay kely izy hoe raha olona ray no napiditra ny razana maty mipesta atao ampasan-drazana nananana pirofo ve le izy avy eo io nge le tena tadiaviko hoe le avina matika dia aizy le pirofo nananana pirofo vely izy hoe tena hoe ity maty mipesy ity nefa tsy fantatra ny olona dia nahidiny ato ihany na hoe natahotra izy dia natsofiny ato ihany adalany manokana zany fa tsy le fomban-drazana ray manontolo fianakaviana kely raiso roa manao an'izany dia fianakaviana ray manontolo ianao ve any mbo manarina kakeriny alika dia any mbo manambola ny toraka alika an'olona ohatra zay io zavatra anankiray aloha dia viana kely amin'ilay resaky iary tamin'ny voalohany teo le hoe diabolisation hoe ny mpanjanaka zany a niezaka ny diabolize ny fomba malagasy mbanampotena malagasy marina tapany any zay satria raha tena nijerytsika hoe izy ny tena niaraka tamin'ny mpanjanaka de misy karazana mpitondra fivavahana tsy tononoko lesy fa sy de manjalasa hivadika polemika hafa lesy fa ny fivavahana kristiana tonga teto a niaraka tamin'ny mpanjanaka dia mamadika rahatsorona izany hoe manaja la fomban-drazana izany hoe tsy tena marina loatra le teninao zay le hoe nampiasaina le fivavahana zany anapotena kolotsaina fa ny tena marina arany a niezaka ary zareo ny s'adapte amin'ny zava-misy isaky ny firenena sizanany zany ohatraohatra an'izay fa ny tena fivavahana kristianina kosa nefany a dia contre ny famadian-drazana ary nampiena ny famadiana teto a dia ny fahafantaran'ny olona tsikelikely a ny marina zany hoe inona moa le marina atao hoe finoana manko raha tena lalaintsika zany iny atao hoe finoana e dia natao hoe finoana dia hoe ity zavatra tya ekenao fa marina ohatra hoe miteny zany ankoay hoy izy ankoay hoe masina ny fasana masina ny razana dia raha ohatra ka ekeko fa marina zay dia zay ny atao hoe mino teny ankoay azany
De nefany a itsika izany eto tonga amina ka hoe misy zavatra contradictoire izany hoe ary izy zavatra contradictoire io a de tsy afaka hoe amboamboarina sy na relativisme izany hoe io ne samy manana finoana samy manana zavatra ikeny fa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ringana ny olona noho ny fisian'ny fahalalana izany hoe ny zavatra fantatra ao izany a de na matafitanao raha ekenao fa marina na maharingananao raha ekenao fa marina ny fahalalanao zany rehefa tsy amin'izany ny fahalalanao rehefa tsy amin'izany ny formation azonao de mety ho ringana ianao ary zay tsy azonaovana relativisme mihitsy amin'ny resaka amina zavatra sensible ohatra zao zany e raha ohatra zany ianao miteny hoe za na ohatra ary na anao famadiana ary ny a ka tsy problèmako navoan'ny pesta ary olona tao a tsisy olo anamiko zany fa za madika foana fa za mila manaja an'le razana sy fomba razana de nefa ny ianao tsy nahalala fa mety misy a sport na basile na pesta tavela tao tsy fantatra ao zany le izy de hoizy anao hoe amin'izao fotsiny ve ianao de ho afa mainao tsia noho n'le tsy fahalalanao zany de mety maharingana anao ary zay ny mahatonga anay a mahatonga anay zany somary hoe miezaka mizara foana zay vao natonga antsika tao amin'ny facebook tao somary nafanafana le ady hevitra satria zany teny hoe tsy nisy a ny pesta tamin'ity taona ity satria tsy nisy ny famadiana diosiny hoe lahoana koa zany nareo zany le famadiana mihitsy ny tena diabolisenareo fa io amin'ny approche scientifique de azo porofona ahoana fa manaporofona anazy misy variable anakiroa zany fisin'ny famadiana de fisin'ny pesta ahoana ny fomba ahafahantsika mametraka corrélation amin'ny zavatra anakiroareo manao fanisantsika manao statistika tsika tamin'ity aloha marina fa tsy ampiny hoe taona anankiray de hoe afaka naporofona an'izy a fa afaka tohizany io étude io andeo jereva ny raha Madagasikara aizany faritra tsy mamadika mihitsy tsy haiko ny any avaratra any aloha fahalalako azy ohatra ny tsy mamadika de misy pesta ve ihany misy pesta hoe miverimberina isan-taona ave ihany zany zany azo porofona scientifiquement mihitsy hoe teto amin'ity faritra ity a tsy nisy famadiana tsy nisy pesta corrélation ray zay observation ray zany zay andeo ndray jerena hoe any amin'ny tsy haiko any faritra Mahajanga any ve mamadika sa tsy any faritra Fenerivest any ve mamadika sa tsy ary eto voatany ve mamadika sa tsy de rehefa isainao daholo zany observation reo de manana statistika ianao ilazana hoe 70% na 50% dia misy fifandraisany a ny fisin'ny famadiana sy ny fisin'ny pesta zay zany le profi tianao tao azo atao zany izany hoe tsy manana mpianatra moa tsika hoe andeha anao mémoire man'izay fa zany mihiny fa raha ohatra ka atao zay enquête zay a jerena daholo ny statistika rehetrarehetra ny toerana misy famadiana sy ny toerana misy pesta de azo porofona scientifiquement zay le ozy lanto teo zany hoe rehefa hita fa tsy mety a de tokony ajanona le famadiana zany ozy lanto de le de averiko am'le teninao ihany rehefa hita fa tsy mety ka le tsy mety a arakaraka ny fijeriny tsirairay ny mametina ny tsy mahapety azy rehefa izay ny ao an-tsainao hoe tsy mety io famadiana io de tsy mety io ary rehefa izay koa ny any amin'nytsainy akilany hoe ha mety io de mety koa io aminy ka le anizy ara le mety ho arahana de ozy ianao hoe prouvena scientifiquement fa mariny zany fa le izy koa ny tsy le ao amin'ny faty any no mampisy an'le izy raha ny teninareo hoe ny misy faritra tsisy an'le peste fa misy climat mifavorize an'le fahavelomana eny le climat an'le tany mihitsy no mifavorize ny fahavelomana fa tsy voatery le famongarana azy amin'ny alalan'ny famadiana ihany e de apiako le resaky lanty any mikasika an'le hoe finoana zany izay mihitsy ny finoana rehefa ozy ianao hoe misy zany dia misy tokoa zany aminao de le izy nefany a ny tsy hoe ny tsy le zavatra inoana no zava-dehibe mampisy an'le tranga rehefa av eo ohatra hoe mino aho fa rehefa mamepita amin'ny arabe de mety voadonany tômôbila tsy midiky zany fa tsy maintsy hoe rehefa miampita amin'ny arabe ka tsy mijery de voadonany tômôbila afaka atao hoe finoana zany zao zany fa le izy nefa tsy voatery hoe raha miampita amin'ny arabe izy de tsy maintsy voadona afaka tsy voadona izy fa nefany kosa etsy an-daniny a ny olona zay mijery de betsaka kokoa ny chance tsy avoadona azy bon ohatrany mety hoe miataka kely zay fa ny resaka finoana le tiako tenenin'io dia raha mino zany ozy izy lanto resaka finoana ndray ara ve zany no mahatonga ny fivoaran'ny aretina pesta sa resaka medikaly
Ça risque climat, ça risque climat. Tu as entendu mafana. On aimerait tuer un la sécheresse. Fa, tu m'as pisté rien. Mafana, fon. On a des paramètres en climat, c'est intéressant. Quels paramètres, marmar? Marmar, paramètres, ari. Rehefa tena sohina ohatra ny ilay vanim-potoana mampiferibena an'ilay pesta dia vanim-potoana aorina ny andro ririnina, izany hoe lay olona matin'ny pesta zay manaikitsika fa misy tokoa ny matin'ny pesta fa mihitra zany ny fazandrazana nakan'izany tolontsika teto, dia janona anatin'ny fasanao izy dia mbola afaka mitombo anatin'ny rehefa mivadika vovoka zany lay razana dia mbola tena afaka mivela sy mitombo tsara izy. Ny fasana koa raha teo maloka, ny fasana tena hoe maloka tena velona tsara izy. Dia jereo tsara fa rehefa mandalo ny ririnina tsika, mandalo ny volana ririnina mai, jona, jolay sy ny sisa, mangatsika ny andro, ny fasana maloka raha teo dia tena mahazo very mitombo tsara mihitsy dia pesta anatin-drazana. Dia aorina kely n'izay an'izay fa tena vokatra tsara izy eo zany, matanjaka tsara légerma manomboka zay fa madina aorina an'izay, dia tonga dia eo mahaferibena an'ilay izy. Ary io zany tsy hoe akory ny maty rehetrarehetra, dia misy pesta daholy na matin'ny pesta daholy, tsy hoe akory ny mamadika rehetrarehetra dia fo daholy, fa milaza fotsiny tsika hoe eo mahaferibena an'ilay izy. Mety ohatra hoe mety nisy famadihana zato tamin'ity taona ity, fa mety ny tsy ampahany izy ray amanontolo mivoa ampesta daholo, dia zay nge tsy mahatonga antsika milaza hoe kuzerna matika ko nahoana ny tsy voa mahatonga an'ilay izy efa somary vitsivitsy amin'izao fotoana izao nge dia zao e, satria efa hita ary fantatra ny fanafody fitsaboana ampesta, zay mahatonga azy vitsy. Fa tena olana amintsika zany dia ny tontolo ambanivohitra zay maro nisy hozytsika, ary zay tena hoe vitsy toeram-pitsaboana, dia ny olona koa amin'ny ankapobeny zany tsy mamonjy dokotera izy rehefa marary, fa mety ravinkazo ny hohanina, mety zavatra ohatra zany, dia ny any zany hoe everina fa mety betsaka koa zany matin'ny pesta tany ambanivohitra, fa saingy tsy mamonjy dokotera izy dia maty izy, dia alevina soma tsara fasandrazana, dia iny foana ny mahaferimberina ny pesta isan-taona, dia zay ilay izy. Zany hoa dia teneniko foana hoe ilay zavatra ezahanareo akapoka anankiray fotsiny eo le zavatra hoe rehefa ohatra zao, dia zay hodinareo fanina ala izy hoe le pesta nge mifindra amin'ny alalan'ny rivotra e, raha ohatra ngeka hoe le mpamadika ohatra andresantsika teo hoe naka ohatra an'izay teo hoe raha mifindra amin'ny alalan'ny rivotra io mety mandeha mpitodoro kaikitry miparasy, raha misy am'le kaikitry le parasy dia voary le olona, dia iny ndray izy mifindra raha ataontsika telo volana teo ry dimy volana teo rina famadiana ary tena tokony hiazakazaka be eo fa vao eto amin'ny firenena ilaza rehefa aveo hoe be dia be ny olona vo ampesta eto Madagasikara, satria tadidio tsara fa rehefa pesta ohatra hoe rehefa famadiana dia mihidina ny tanàna daholo hatramin'ny taranaka ary miverina miakatra eto, ka na eto Antananarivo tsika izy eto ary ny tena tsy mandeha dokotera, izy eto ny tena tsy mandeha hôpitaly, izy ny tsy mba mahamahana amin'ny fahasalamany, ahoana ka ny tsy ahitana an'izany? Izay zavatra anankiray. Faharoa, tsy voatery hita zany ka ay voafetra ihany zany le fijerinareo dokotera, tsy voatery hita ny olona marary ny pesta ho a raha ny ambanivohitra indrindra, satria ny olona raha marary tsy voatery tazominao amin'ny any ambanivohitra ny izy fa le taranaka ny nidina tany miakatra anaketo andrenivohitra mbola tsy voatery ho hita, ary nareo miezaka foana mitazona an'izy ao anatin'le hoe fomba fijery ara siantifika prof ara siantifika ekenay zany fa misy fa io nge voafetra be dia be nge zavatra hitany siansy nanieritreritro ara tsy takatry ny siansy anao ohatra zay io zavatra io hoe ti misy olona hitany siansy tsy afaka miteraka io vehivavy io, fa anaovan'ny olona adikile io anaovana fomba io miteraka io aza vao amin'ny siansy zany tsy hitanareo zany ohatra zay io zavatra io tsy vitanareo, ary ny tena zavatra loza be tsy ambadikile izy aza hodina fanina ihany koa fa hoe manaiky isika fa eto amin'izao tontolo izao eto ambonin'ny tany rehetrarehetra dia misy karazan'olona ohatrany hoe tsy haiko ny filazana zany hoe manipulena ve amorona mihitsy karazana virus anakorotanana rehefa misy zavatra tia na hatongavana, amorona mihitsy karazana aretina efa ndresahako tsara mihitsy zany izy toa nefa niadihevitra mafanafantsika sy dokotera momba an'izay, nareo siantifika ihany no manaiky an'io zavatra io
manaiky an'ny aretina alefa na aretina fantatra na aretina tsy fantatra aretina efa hitapanafa na fa zany hitantsika zany na filma fa rem matomody filma zavatra iainana nyresahantsika tsara nisy fotoana tamin'izay nisy pesta teto Madagasikara hoe 2017 maromaro izy tamin'izay tena andeha tsara mihitsy nyresakitsika dia ozy tsara ny zavatra misy teo alohan'izay ara tamin'ny 2017 zany hoe ny mpamadika 2016 zany ny tokony natonga azy dia alaivy indray statistika na famadiana 2016 mety mahatonga an'izay fa tsy ny 2016 ka ozy ianao hoe tonga indray le famadiana amin'ny ary ianao nge vadibadika ohatra ny lehilahy mahay miresaka ozy ianao hoe eto le famadiana mahatonga le pesta voalohany eto fa mbola mitombo izy dia tonga ny famadiana manaraka famadiana afaka fitotaona dimy taona tsy miandry manaraka iny faravadika indray ianao zany ozy ianao hoe tonga famadiana manaraka dia mitombo indray izy dia voa mipesta ireo olona ireo ay ao veriko zany lay izy raha izay le izy rehefa tonga ny famadiana dia voakirakira le razana misy pesta dia miparitaka eo a le vovoka tsy miandry ny famadiana manaraka izay fa amin'ny fotoana iny a rehefa tonga nyvoalavo mivezivezy eo dia mihinanginanzavatra eo izy dia hohaniny koa le vovoka misy pesta dia voa pesta eo izy mety rapitso ny famadiana zany mety afakerinandro zany tavabolana zany ahoana hoany le taranaka notatia taminarivo ahoana le be dibe no taty eny tsy manisy voankasika mihitsy le izy ny le resaka fahasalamana sy ny resaka aretina nge tsy misy hoe tsy maintsy tsy voatery voankasika izy hoa satria misy ny hoe tsy maintsy ka nahoana ny tady kitikitena famadiana hoe foano asaloha le izy a amin'ny resaka aloha za vaiko izy amin'ny resaka approche scientifique zany izay tokony hitantanana ny firenena dia tsy maintsy misy ny atao hoe gestion des risques zany misy ny atao hoe ina zavatra tena gravy a dia ina ny hoe récurrence moa zany hoe miverimberina ve ny izy rehefa hitanao zany ny zavatra anankiray fa critique zany hoe sady gravy no miverimberina dia tsy maintsy manao gestion ana risque ianao zany zao ny zavatra zany concept zany zany ampiasain'ny BNGRC zany hoe gestion des risques catastrophe jerena hoe ina ny zavatra miverimberina foa ny cyclone grave ve le cyclone dia manao zany ianao a stratégie a ahafahana miady amin'io zavatra io mampiena minimisation des risques zany eto zany tsika miresaka fahasalamana mahita zany ny mpanao fanadiadiana fa hoe misy a ka grave pesta le izy ary miverimberina le izy inona mahatonga le izy a anankiray amin'ireny ny filalaovana faty ratsorona ka raha ohatra zany ka manaraka ny approche scientifique tsara ny fitana firenena ka mahita fa misy fifandraisany tokoa ireo zavatra anakiroa ireo dia anjaran'ny fanjakana no maka fanapaha-kevitra hoe ahoana ny afahana mampidina ny risika ifindran'ity pesty amin'ny alalan'ity famadianyity dia zay le fanapaha-kevitra nanao an'izay gestion de risque zay zao ny fanjakana natonga anazy ny teny hoe mandritra zao coronavirus zao hoe tsy azo atao aloha ny famadiana satria hitany a fa sady gravy no miverimberina dia ohatran'izay mihitsy le izy hoe gestion de risque io fa zany tsy midika hoe manafoana ny zavatra rehetrarehetra na hoe manery ny zavatra rehetrarehetra tsy ho foana le pesta mety izy foana ny marary fa miena kosa le izy a rehefa gerena le risque dia mety misy koa ndrasy aloha ka le izy le miena ny zava-dehibe le izy le miena zava-dehibe raha hita zany fa hoe mampiena n'le pesta le fanafoanana ny famadiana ka tena fitondrana firenena marina tsara dia tokony raisina izay fanapaha-kevitra zay maninona ary le izy no raisina tamin'ny coronavirus satria hita fa mahomby ary raha miresaka coronavirus any tsika be dibe ny zavatra azo atao hoe mbola mampisalasala nefa nyfoanany ohatra hoe ny mpitondra fiangonana zao miteny tsy manaiky an'izany zay fony zay ny 50 fotsiny fa rehefa hita le izy fa hoe tsy mety a dia najanona mihitsy aloha ny fivavahana ny fiangonana dia ohatran'izay koa ny sekoly zay zao mpitantana sekoly tena nandritra ny firy volana tena zara raha mampidibola zany nefa nofatrano aloha sy ny karazana fa najanona le satria nahoana grave be ne zany hoe sekoly enim-bolana tsy misokatra zany najanona le satria ampidinana n'le risque dia ohatran'izay zany le fomba fijery ny fampidinana ny risika tsy manafoana tanteraka na hoe afaka miteny fotsiny hoe ka hoana raha mbola tsy voakory le olona na hoe tsy maintsy voa le olona tsy izay zany le izy fa resaka gestion ana risque io a dia resaka décision io a amin'ny alalan'ny fanadiadiana ny donné le izy politika avoleta be le izy raha tsy avoleta le izyka tena fitantanana tsotra fotsiny zany vetivety fotsiny a raha tena tsorotsika amin'ny marina fa zany hoe eto mongamba mety tsy de sehatra tokony iresahana an'izay fa ataoko hoe samy mandinikitsika dia samy mahalala fa misy antony daholo ny zavatra rehetrarehetra mody atao eto amin'ity firenena ity ary madagasikara tena tafiditra foana ao anatin'ly izy raha tsy tenenako mihitsy hoe ahoana le mody atao aloha andraso aloha mba tsy tenenako mihitsy hoe tena madagasikara foana mihitsy ny siblena amin'le karazana zavatra ka zay teneko hoe tsy eto ny fotoana irisantsika zanyraha tena ilainy zany a tsy eto madagasikara eto a ahoana le mody atao zanao zao ny teneniko
Avaka mamie tu fais non c'est. Il va tramter un tissu monza de mais rien n'est fonce. Ça y est, mais ça. Il est au matin, c'est quelque chose de mauvais. Il n'a rien de bien comme n'arrive. Politique à vous, l'état bien vous a battu. Il n'a rien de tout ça non. Mais c'est quelque chose de si plein ou n'attend les abattre. Mudoué, assis les abattre quel autre en soit dit. André Prépinal de Vauca, de Ati, Asina Savata, Mandem, Zakazakape, Asina Zavakelo Trori, de Aptaurn, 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 Arantena Savatus, Evatam Yandro Tama deux, Fonisu Famatira Tandas, and a Fantapa de Firenu, Tenanum Camparita Camsei, Ntrupan Ratama deux, Sir Lambera Santarni, Arbola Bede Pentarana Nieto Tramso, Miesa Cafona, Manafona, Somamutka, Le Fumbandazana, Batis and Ratan Firenas, Tim Firenas, and Tanam Fumbandazan, Timandus, Cero Dolor Firen and Dreve, Sem Tanam Maizas, Timandus. Fangamba misitom tsovo kitikitika tsfatatra na rabola ohatra na io taka an'izao ataonareo izao fa mitena sy fanilikilena ny fomandrazana ankitsa rano fotsiny eto nge mody anarana afaka ile vetinareo hoe mpitsabo sy ny ohatra an'izao efa ho ambadika izay nge lisy nge misy ohatra ny hoe karazana fankahalana ankitsa rano ny fomandrazana satria izany tsy manana hoe manana raikitra afa nareo anatin'ny fiangonana izay tsy makasitraka famadihana any nge izao io resaka io e lisy ady hevitra efa nandeha manko dia resantsika foana le zavatra avidirinareo amina zavatra hafa lisy fitenenana indray a ya le izy a le resaka ambadika teo Resaka ambadika politika avo lenta aleo rehefa ary ambadika tsika miresaka an'izany miandry aminay ny fontsy ny famoanana zany satria mahita hoe tsy misy resaka avo lenta bon ozy lantro le tamin'le teo hoe ringana ny olona no tsy fisiny fahalalana ka io fahalalana io fahalalana iza le fahalalana tiana ampidirina eto anye dia le fahalalana entina andevonana ny fahalalana rehetra zay efa nentin-drazana teto e ao anatin'izao a zany fahalalana zany hoe tsy mety ny famadiany e zay zao fahalalanareo zay tianareo ampitaina amin'le gasy verinareo e karaha zay moa mahasoina ny olana sura ve fa mahasoa an'iza marina mahasoa anareo tsy tia an'le izy fa le famadiana tena nahasoan'le olona ny ainan'le izy hatramin'izay tena azonao antoka koa ve zay anytany statistikaantony anakiray zay iza zao mahita ny olona mpandala fombalazana maro a eno vetivetiny e ny olona mpandalan'ny fombandrazana efa tena mikikitra mandritra ny taona maro fito taona manangom-bolo laniana ao anatin'ny famadiana reo avy eo alohan'izy namadika nahantra velona taorinan'izy namadika mbola mahantra velona ihanynafasany ianao a dia sady tsy mamadika tsy mahafantatrale famadianazay dia avy eo ilay izy a rehefa hoe ny tanjona zany dia le anafoanana ny famadiana fa nefa n'le famadiana zay le tiako entana inona aloha nefa ny tombontsoa nentin'le famadiana na tonga azy atao foana le izy any etsy hoe fandrangitan'ny mpandalan'ny nentin-drazana ny mpivavaka ny antony anaovan'ny famadiana fa tena zava-dehibe mba tsy ilazako fotsiny anankiray ngizabe hoe tena amin'ny fihavanana satria fotoana anankiray a ahafahana mifankahita amin'ny fianakaviana rehetrarehetra sy mifandray zay zao tsisy maharatsy azy dia zay zany anisan'ny tena lafi tsara ny famadiana fa le izy hoe le mandray lalao faty zany ny olanareo sa inona ny mahatonga lizy hoe tokony ajanona falio le izy a efa niteneko tamin'ny voalohany fa verikely fotsiny fafaranaa matoa zany ianao manao famadiana tsy dimension sociale fotsiny io dimension sociale le nitenenao zay hoe miona amin'ny fianakaviana sy ny karazany fa voalohany aloha lafi ratsiny zany resahako a dimension ekonomika zany hoe itsika raha ohatra ka hoe andeha raha antony hafa dia tsy andany volabe tsika noho ny fahantrantsika zany tsy afaka andany volabe tsika fa rehefa raikitra famadiana dia terenin'ny fianakaviana mihitsy ianao a 400,000 ariary ny anjaranao ianao a 500,000 ariary ny anjaranao ianao 100,000 lasa vetivety aza avec lesy 100,000 ariary ny anjaranao ary terena mihitsy a ary raha tsy manao an'le famadiana mandray anjara am'le voloalaina an'le famadiana am'le sakafo sy ny karazany a dia isorona mihitsy ianao ary mety tsy avela mihitsy ary ianao a ilevinao fasanazana tena misy zany tena misy zany lasa aloha objectif mbola anjarako ary le teo ny tapahanse lefotsiny toy izako le izy ary zay hoa le resaka ekonomika zany hoe misy vola be diaibe zany lany ao anatiny io mahasotokoa misy fitadiafam-bola koa nge lasa fitadiafam-bola koa ny famadianaeneefa zayaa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 a
adidy amin'ny hoe nahitana masoandro zava-dehibe le reconnaissance amin'ny ray aman-dreny movy ara mbola anaty fasanao le nahitana masoandro na tsy ao ary andeha ataontsika hoe andeha ataontsika hoe saimbolina fa zava-dehibe amin'ny fitazana ny toetsainy tsirairay a ninao respectena sy ny reconnaissance any amin'ny ray aman-dreny Falikele, alors le tour des tuiles, alors le tour des tuiles. Ça va loin. Alors petit calife, Monsieur Lantin, t'as vu Docteur Fit et maman y a quoi ici? Mela, Fatana, Aina, Fana. Refamat tika, t'es Fatan timati. Faniena sim Fana, t'attonatan t'es Fatan tisu. Iti Fatan tine fano opasano. Iti Fatan tisan refamat timfirna vuvk. Faniena, c'est une fana, fierna mon rémant. Approche scientifique, avez Si scientifique, c'est ma public. Fa, fana isaner, anzani, mino fa marron, manakianzani, tsawa passana tsunieni. Raoute ko passana nienna, dimulafaka mienuisan, dimulafaka mtais, dimulafaka sinkarazan, sinkarazan. Fa yozan, fondamental, na futra, matunga ndeul, manofama tienne, fier cheretania, fambulawanat, nu fasana, on atelli fatana yan, liain, slifana. C'est une femme quoi? Tu fais la lance. Il y en a, tu as quel est le prochain ministre? Nous fier chercher ta nao, ni fou nao, c'est femme boula ou boula ou pas ça na? Il a une slifanan matunga, non malo savage amarus caras. A zaina c'est quoi l'ovana femme tienne l'ovana fait be, misaram fava, comme c'est une pas ça, tu m'as dit ça? Femme boula ou pas ça nao? Les c'est quoi les tatapé, na les bébé, singaras. C'est une femme fat souki effet. Fainao rehefa maty dia mifierina any an-dimanitra ho tsaraina sinkarazana tsy tariko makany ilay izy. Tsy finoana akory izay fa izao aty zatra anankiray ny finoana tsy manova ny zavatra tena izy. Za zany raha mitera zany hoe tsy manovaka lasa loha zavakely izy. Raha ohatra zany ao anatina fiara anankiray ianao ta sprinter anankiray makany Antsirabe ka tena mino ianao hoe za mandeha amin'ity sprinter ity fa tena mino mihitsy fa makany Tamatavy tsy tonga any Tamatavy ianao fa tonga any Antsirabe ianao eny e ka ohatran'izay any ka agegena ohatr'izay any le fietseretanao fa agegena ohatran'izay any ino le vetivety agegena ohatr'izay any le fietseretanao fa mbola pasanao le razana le fanahan'le olo efa mataloha agegeny zany dia lasa ianao manatitra tantely lasa ianao manatitra tsy haiko na fitoka sy ny karazana agegeny zany ohatra le nytenenanao le zatra nyteneko to ihany agegeny zany ary raha izany no inonao a dia tonga amin'ny hoe ringana ny olona noho ny fisiny fahalalana docteur fity marina zany mafanafanana defitra zany zany tsy dia tena miditra amin'ny antony hoe inona mahatonga ny olana famadiana misy isan-karazany misy antony maro fa tena hijanona amin'ny resaka siansy mihitsy na zany ohatra eto angambany mino fa tsy misy hevitra ambadika na fanapitehana ny fanaondrazana ny fahitana amin'izao tsika miteny izao fa hoe rehefa tsy nisy ny famadiana zay tsy maintsy nidraisina satria anatin'la fihabetra nidraisina mba tsy hitangorona ny olona mba tsy habetsaka ny fiparitahan'la aretina COVID-19 a dia hita tokoa fa tsisy la peste raha izany zay faharoa dia zavatra hita tao amintsika dia mitarimarika ao ministera fahasalamana itsika mianao mbaratovana koa isataona fa verimberina ny peste atao amintsika ary amin'ny faritra misy famadiana no tena betsaka indrindra la izy roa zany zay fa ny telo a dia ny peste afaka mivelona amatoana maro anatin'ny razanao a dia mandalo tsalany ao anatin'ny fasana maloka mandalo ny andro rinintsika andro mankatsika be a zay tena mamelona tsara ary mampitombo tsara anatin'ny razana iny a dia hitantsika fa mifanohy tsara mihitsy amin'ny vanimpotoana fanaovana famadiana orina kelin'izay miparitaka eto Madagasikara ny peste telo zay ary mifanefana eto amintsika ny firenena eto ambonin'ny tany irery mamadika dia i Madagasikara irery zao eto ambonin'ny tany a no misy pesta mbola miverimberina ary any amin'ny hafa mety hoe raisy roa telo mitranga mitraka fa eto amintsika zany tena raha tamin'ny roa taona sy tamin'ny telo taona teo mbola nisy zato ny voankasika ary misy amam-polo maromaro ny maty a tsika zany zao ny voalohany mbola anisan'ny entana pesta betsaka indrindra miverimberina eto zay zavatra maromaro zay zany tsy misy ambadika politika zany tsy misy tetika hafa zany hoe fomban-drazana fa resaka siansy zany resaka statistika amin'ny tombony zany no afahana amin'ny temy hoe misy fifandraisany tokoa
ary lizy misy tena misy e zao nge tsisy famadiana dia tsisy ny peste tena fandray tsy resaka fankahalana zany tsy resaka hoe alaky bikatsika tane zany fa resaka mametraka hoe mipesta dia tena aretina mandringana ary mamono ary indrindraindrindra hoe eto amintsika mbola verina fa tsika vitsy dokotera dia ny any ambanivohitra any tena amin'ny amin'ny vila andrenivohitra mbola mahafantatra hoe mamonjy dokotera malakilaky fa zany hoe itsika mianakavy ny avatsika ny fianakaviantsika no mety horingana amin'ilay izy ty zany mbadika politika zany tsy misy efitra miafina zany fa zatra tonga dia mahitsy ary mazava mahitsy ilay izy za tena mametraka an'izay mihitsy hoe inina potehana tsikelikely izy ingeh tsy famadihana ihany efa zany hoe famadihana moa ny loha hevitra teto andraha fa be dabe nge le zavatra atao eto amin'ny tehanan'le zavatra eto Madagasikara ary la izy tena inina hotaina kafina potehana zany zavatra rehetrarehetra zany a dia mody mifonofono any ambadika ana zavatra hafa daholo za manafa raha mbola velona ny taranaka mpamadika tanindrazana tahaka an'izao ataonareo zao atsoatsy mody ho agravena fanahininy io ka anapesty io dia ho foanana tanteraka any ity famadihana ity manao a aza misy any zany sanatriaviko miditra atao amin'nresaka teo antsika hoe mivavaka maninona daholo izy teo hoe tsy aotsony le razana tsy aotsony le aina ny aina ekena fa tsy aotsony ny fanahy ekena fa tsy aotsony fa ianao ve de ianao ve de mahatato hoe io zany ny olona nyendohanao io de mitsilay be fotsiny miraraka amin'ny tany eo karahaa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 a
firy nanangana tsena, firy nividy fiara, firy ny dika an'izay système pré-bancaire amin'ny gasy ilay izy noho ny banky mbola tsy nisy dia efa anisany izany zavatra izany nanodonana an'ilay vola fa tsy misy zanabola fotsiny ao anatiny io izany hoe manodina an'ilay rafitra ara-tsosialy sy ara-ekônômika eto Madagasikara koa ny famadihana fa io izay ilay ateriko alao tsy misy zanabola hoe izaho manatitra efatra tapitrisa any aminao amin'ity fa tonga any amin'ny fito taona dia efatra tapitrisa ihany ny averiko any aminao fa manatombo ohatra hoe ray etsy io tsy hifamerana hoe tsy maintsy raha etsy ny zanabola amin'ny ateriko alao na roa etsy na iny izay ilay izy hoe tsy ny volana taloha fa ny fihavanana aleo very vola tsy hoe very fihavanana fa marava fihavanana ozy ny tsy mifamihaja sy voninahitra ary asina ray izay faharoany famadihana koa ianao mahita arakilay teniny zokiary teo hoe fivoriana farak'izay tena hoe tsy misy ohatra izany raha distrika roa izany ange tena tsy olona vitsika izany ary eo daholo vao mifakalala ilay izy lay izy moa izany arakilay teneko teo ny alika rehefa tiany ovonoana dia mody lazaina fa romotra dio izy ny olona hoe fa nga izany dia tsy mba misy hevitra mihitsy hamorina olona ohatra hoe any amin'ny mariazy any amin'ny mariazy fenao dia asa olona efatra arivo hoe manasa olona roa avy amin'n zao moa efa ray amin'ilay mariazy izany fa ao anatin'ny famadiana ianao mahita an'izany ary ilay fihavanana dia me mafy me miorina ao anatin'ilay fihavanana fa taloha ilay izy mafy be izany ilay fifandraisana teo amin'ilay taranaka ankehitriny ilay izy zarazarai ny pôlitika zarazarainy ny faripananana zarazarainy hevitra tsy mitovy ary ny tena zava-doza zarazarainy atokom-pivavahana sy ny atokom-pinoana zany le izy zany dia potika zany ary zany zavatra tsy azonareo lavina midika an'izay dia ozy a raha tena mitadin'izay tsy mahasoa ihany tsika tokony hofohanana eto so dia izay tena mampizarazara no fohanana voalohany so dia izay tena mampisaratsara ka ny tokony asiana hevitra hoe fohano any ity ohatr'izay le izy famadiana moa ny resakitsika eto fa le izy tena mihitatra mihitsy ny resaka kolontsaina sy ny fomban-drazana mihitsy io korotanina io asorona tsikelikely tsy mahazo manao famadiana tsy mahazo manao didipoatra tsy mahazo manao an'izao ho lasa ho izay ny efa ran'la izy itsika efa ho atao vazaha tsikelikely mihitsy ny gasy a jereva zao ny zanaka ny olona zao jereva ny tsy fantatro ny zanaka reo zao mety ho zany tsy miteny gasy tsony ao an-trano bonjour papa bonjour maman tsisy miteny gasy tsony satria efa ho ezahana ho atao vazaha satria hoe tsy mahita asa raha vao tsy mahay teny vazaha atretsy vato ihany ny teny gasy manomboka any amin'izany dia asorona ny kolontsaina sy ny rehetrarehetra efa me maivana tsika malagasy tsy manana ny maha izy atsika ntsony tsy mamahatra mifakatsika ntsony dia za zao raha ny hevitro a dia any amin'ny hoe andao a ankalazaina foana ny fomban-drazana ankalazaina foana ny kolontsaina fa inona ny vahaolana ary a mba tsy hidiran'le le aretina ohatra ao anatin'le izy zay zao ny raha za zao dia any amin'izany kokoa hoe ahoana asiana famadiana foana fa atao mila manao kasobosy tsara ve ahoana ny afana manaja ny elanelana zay ohatrambamba misy le izy fa arovana ny aretina fa tsy hoe tonga dia foanana zay foana mantsiny atsika tonga dia kapao fa manimba ny tany manjaritsy mitoly hevitra le izy le hoe atao le famadiana le izy aloha manana ny fomba siny antiny naovana azy ny malagasy ary io moa hevitra samy manany azy a itsika zany sanatria tsy hoe manambanina hiazaky ny tena reo teo hoe izahana foanana lay izy fa resakaresantsika eto zany dia ny fifandraisa ny famadiana sy mitesta tena resaka ny andohany resaka ny resaka peste ny zao mahasarotra an'la izy hoe ahoana ny afahana manao an'la famadiana nefa ny a voaro la pesta dia la izy ilay antena marina sarotra ny antony dia tsotra sarotra fa azo atao tsy azo atao ny antony dia aza faiko ilay izy ny olona maty ny pesta ho tsika tsy voatery fantatra foana hoe maty ny pesta io eto amintsika i Madagasikara no vitsy dokotera indrindra tsy vo tamin'izao zany a fa zavatra efa nylovany efa hatramin'izay zany ary ny hita ny ezaky nyfanjakana miezaka hoe anarina an'izany manarina tompanjakana tompahasalamana betabe fa zavatra efa nylovaina hatramin'izay zany teneniko izany dikan'izany zany a raha misy olona maty zao ataontsika eo any ambanivohitra tsy namonjy dokotera la olona ataoko hoe maty mipesta la olona ary misy zany izy tsy famonjy dokotera tsy fantatra hoe inona nafaty azy ravikazo ny nataony maty amin'izay izy vo iantso dokotera raha iantso dokotera zany raha iantso satria mbola mandeha tongotra adiny dimy koa vao misy dokotera la dokotera koa mety raha iantso dokotera ho a
Ahoana moa ny afahan'ny dokotera maminany iny nafaty an'io olo io? Raha mitaiza le olona mikohokoha ka nafaty an'io, mety tuberculose zany, mety peste pulmonaire zany, mety aretim-po zany mampikoaka koa zany, mety pneumonie zany, fa hoe mikohokoha ka nafaty an'io, tsy fantatro iny nafaty anazy. Zany hoe be dia be zany ny olona maty eto amintsika any ambanivohitra tsy fantatra mihitsy na oviana inona nafaty azy, dia ireny le maty mipesta, ireny a le ampidirina mpasan-drazana. Misy koa ny olona na ohatra ny mba olona koa zany ny ahiny mety pesta ny nafaty an'io, dia io izy raha mamonjy mpitsabo tsika, misy ho azy zany tsy hoe ny rehetra akory, raha mamonjy dokotera ozy izy tsika ka tonga dia fantatra pesta io a, dia tsy miaraka amin'ny hoe mivelona raha hitrano maty raha fasana fa nitra tsy zaka amin'ny malagasy zany. Dikan'izany mety afehpeniny koa zany io zavatra io, fa dia mety misy ho zany a, tsy ndrehetra akoatran'le hoe sy be dia be, akoatran'le hoe be dia be tsy hoe eny ataoko hoe tsy be dia be, fa hoe misy ny olona maty mipesta tsy voatery foana, ary misy foana zany eto amintsika eto Madagasikara. Ya, kely amin'ny resaka nataony anko teo hoe mahita soa ny olona rehefa manao famadihana misy sanjila ozy izy ianao, dia hoy zay hoe misy dimensiona finoana zany, tsy afaka iteny zanareo tsisy idirany finoana zany fa nareo zany mino a fa misy fitahiana avy amin'ilay razana, dia eo zany tena mipetraka mihitsy tena, io zany tena safidy eo amin'ny fiainana, iza no tomponao, satria ny zavatra inoanao ny tomponao, ianao zany mino razana dia ianao zany manompo razana. Raha hoan'ny kristiana zany dia ianao manompo sampy, ary raha ohatra ka kristianina dia tsy mahazo mamadika, satria tsy misy kristianina manompo sampy zany, satria ianao zany manantena fa le sampy zay tomponao ao anatin'le famadihana dia mitahanao, mitondra sanjila ho anao, nefa ny raha ohatra indray a tena jerevana lalina zany le izy. Za fa nahita olona maro a, za tsy afaka ny anona anarana zatra ohatra zany, fa nahita olona maro a nandeha tokoa tamin'izay lalan'izay, lalana tsy miaraka amin'andriamanitra zany fa lalana mandeha amina zahatra isan-karazany a, dia niroborobo tokoa ny orinasa tamin'ny voalohany, ary tamina fotoana anankiray le olona dia lasa demoniaka, rehefa lasa demoniaka izy a dia nanomboka nikorotana atao le amin'izay ny fianakaviana malaza be eto Antananarivo zany, tena nataony fomba rehetrarehetra fa tsy afaka mihitsy ny olona io, ary nentina tany amina tompo fifoazana anankiray izy dia natao deliverance, zay vao sitrana. Ary rehefa niala tamin'io le fomba anankiray izay tsy miaraka tamin'andriamanitra io izy a, dia nanomboka rava ny fananany, zany hoe le zatra rehetrarehetra azony taloha zany loha potika tanteraka mihitsy, dia miverina hatramin'ny voalohany mihitsy izy a, dia niaraka tamin'andriamanitra, dia nitahin'andriamanitra, zany hoe possible mihitsy zany ny fiainanao amin'ny lalana tsy miaraka amin'andriamanitra, mety hoe ohatra ny mandroso. Fa ny olana amin'ireny dia izao, ratsorona ny devoly any dia tsy tonga raha tsy hamono a andringa nandrafa, zany hoe afaka manome anao 1 milliard izy androany a, fa ny tambiny iny 1 milliard mihiny ianao iny tena mbola lafilavitra noho izay ao ariana. Mety hoe androany le olona mahazo zaza ohatra fihetsem-badika etsy izy a mahazo aretina, izany hoe tsy azo mesureny, tsy azo refesina amin'ny mety ho tombontsoakely androany ny zavatra, mety ho tambiny ny zavatra ataonao a zay mandeha amina lalana tsy miaraka amin'andriamanitra. Ianao moa zany tonga dia efa nitsotra teo hoe ny fivavahana kristianina dia fahavalonareo a mpandala ny fomban-drazana, satria nahoana? Satria ny fivavahana kristianina tokoa, satria ny fivavahana kristianina dia tena manohatra mihitsy ny fametrahana finoana. Lasilo vetivety toy izakely izy, mametraka mihitsy fa tsy azo ataony mametraka finoana akoatra ny amin'andriamanitra zany. Raha vao ianao zany a milaza fa kristiana ka mametraka finoana ianao, fa hoe andeha madika na andeha hamono razana na andeha hanao fanatitra na hanao josy ny karazana ohatra zany ianao, dia amin'iny ny azo fitahiana, dia efa manala ny tenanao tsy kristiana ianao. Ary tandremo a fa be dia be ny kristiana na protestanta na katolika na tsy haiko na karazana fa tena mbola mamadika, fa zany teny aminareo fa reny olona reny a dia manala ny tenany tsy kristiana, satria tena fady ary mitondra ozina mihitsy a, tena misy ozina mihitsy ao anatin'ny tenin'andriamanitra zany ho an'ny olona zay mametraka ny finoany a amina zavatra hafa akoatra an'andriamanitra. Ary zay le ozina zay a maranako azy, zay ozina zay tena reela le izy, tena azo sapahitanana mihitsy zany izy hoe hitanao le fianakaviana ohatra mba manam-bola ihany, ohatra mba manana fiara ihany, ohatra manana trano ihany, fa tsy misy fehdanana. Jerevanao indray nefany a rehefa miaraka amin'andriamanitra ianao tsy voatery hanam-bola be, nefa koa tsy misy koa hoe voatery ahantra, fa manana fehdanana ianao, manana assurance ianao. Zay ny finoana zany dia fahatokinany amin'ny zavatra nitenaina, ary ny tena fampanantenana lehibe indrindra ho an'ny kristianina tsy le eto amin'izao tontolo izao e, tsy le vola, tsy le fiara, fa le fiainana mandrakizay.
Armanta indinda hoe tamin'ny voalohany ianao raha ohatra hoe araka ilay teny ihany koa hoe ohatra mba manasanjila ihany tsia manitra indrina ke zany e ianao ne zany rehefa maty dia ahoana za zao malala olona tena azoko atao hoe nanana ny zatra rehetrarehetra fa rehefa maty izy salamy tsisy nininina daolo ny zatra rehetra nananana avelantsika maro farany ihany koa dia farana antsika idirana ihany koa a dia ny mbola toy any tory teniny lanto ihany aloha zany moa zany misy an'la teny ao anaty baiboly hoe ny finoanao no navonjy anao le olona ny teny an'iny tamin'le olona marary tsy ny teny hoe ilay ninonao no nahavonjy anao a dikan'izany le finoan' le olona no nahavonjy azy ka ozy ianao hoe zay tsy mino zay tsy mino zay tsy mivavaka amin'andriamanitra dia tonga dia mivavaka amin'ny devoly ozy ianao le izy a le ianao mino na iza na iza ninonao na inona ninonao anao a ah manontany ny ary avy na de ny devoly ary ianao dia tsy maninona ny zay foana mantsy any ny resahany eto hoe mpanompo sampy sy ny sisy fa ny olo ny gasy a ianao koa teo mantsy ny teny hoe mbola ao ve le razana ao anaty mbola ao ve le ray aman-dreniny ao anaty fasana fa ny malagasy sy ny olona be diaibe a io moa ohatra ny vavahadi-tsaina amin'ny olombelona misy miditra amin'ny alalan'ny say amin'ny masony miditra amin'ny alalan'ny sofiny misy miditra amin'ny alalan'ny zavatra kasihany ka ny reny olona ireny a dia amin'ny alalan'ny maso no idiran'ny finoany zany hoe zay zavatra hitany eo ny ampifamarany any finoany zany hoe za zany mahatonga ny olona na vatakazo ary dia atao hoe ozy anao zany hoe mivavaka eo izy mangatapita iny eo izy fa ny finoany na vatakazony eo na vatony eo na taratasiny eo le finoany no mahatanteraka ny zavatra iriny fa tsy hoe ihanona inona de mety no aleo valikely fotsiny zay fa misy zavatra tiako prézise zao a le izy a ranomarina sy ny rariny moa zany tonga de tsoriko mivantana be foana le izy ezahanareo zany le izy ho par forcine mihitsy le izy hoe tsy maintsy ity rehefa mitenina hoe ozy ny tenin'andriamanitra vizy amin'ity fa tena zay le tenin'andriamanitra eo fotsiny kely izy de tapina kely le dôme raha mitenanareo hoe avy ao anaty baiboly ohatra zao fa ngah baiboly rery hoany boky iny baiboly ara ny farany indrindra tamin'ny boky ara-panahy rehetrarehetra nisy teto ambonin'ny tany tsy fantatro raha fantatra ao zany ny baiboly ny zandry indrindra ary farany indrindra ary ny baiboly foana nynovaovaina indrindra fa tsy nisy niova zany reo sasany reo baiboly ihany no mivadibadika baiboly tonga teo madagasikara tamin'ny taona dimy amin'ny telopolo sy vanjaza reo hoe fa inefatra ambin'ny folo natonta rehefa manota manao réédition ana boky de mazava be deibe ny zavatra azo ovana azo ampiana azo tovanana sy ny tariny fa moa de lanareo ilan'ny fotsiny ndray manko le resaka hoe zay manampina manasotra amin'ity boky ity de iaran'loza rehetra voalaza atao anatiny sy ny tariny rehefa anao adihevitra maivana be kanefa voatsela zao tsika voatapabolana ve sa ray volana anazy misy baiboly vaovoaka ndray efa tonga atao madagasikara feny dika teniny ova be deibe zany hoe le izy lalaovina mihitsy mba hifatohan'le malagasy eo anatin'le zavatra sy anariny an'le maha izy azy ohatra le tena hoe manala tena tsy kristiana le izy ke misy karazana fampitahorana ho aho anatin'le izy hoe ianao zany raha vao tsy zao de zao manjoanao raha vao tsy zao de tia ndray de eo ny tenenako hoe raha mitenanareo fa ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana de zany ataonareo zany mihitsy ny tsy fahalalana ho anatin'le zavatra ny alalàna fa tsy amin'ny fahalalana aloha ny zavatra roa mba fantany rehefa metimety aminy jesosy ny nanao an'io fiadanany io tsy metimety amin'ny devoly ndray ty devoly zay ihany ka na zavatra hoe ny ainany teto ohatra n'la resaka teo ihany hoe resahanao ny fianakaviana dia ailika le olona tany any razana ny lova any razana ny zavatra rehetra any razana nytenitenena ny razana sakafo hohanina ny razana ny razana kely lamba kely ray tsy foana ho any razana kina nykitikitihana an'io eo nge le zavatra non tena razana io netoamifandraisanao anazy izy de zay le izytapitra ny fandaharantsika tamin'ity androanytiankasitrany anareo tao anatin'izay a fa to mazatra dia homentsika ry amin'ny atravy izy ireo hoe zany ampitinana ny fandarantsika tamin'ity androanyity atombontsika atao amin'ny docteur fidy ray minitra ie ny resantsika eto zany aloha a dia fantatra ny antony mahatonga ny malagasy mamadika dia raha hoanahy manokana tsy dia mitra tsisanatria hoe manimbazimba na manambany an'izay fa ny olona samy manana ny zavatra maresy lahatra azy a dia zay maresy lahatra ny malagasy fa nresantsika eto zany resaka fifandraisan'ny pesta sy ny famadiana dia fativoviteny tolo izy fa hoveriko vetivety satria ny olona manko le farany tena mivaingana aminy tsy misy ny famadiana tamin'ity taony ity a tsy misy ny pesta raha izan'izay
Madagascara, irere tambony tany mamadika fa Madagascara irere no mbola misy pesta izy ny voalohany amin'ny voampesta betsaka izany tambony tany roa izay ny fatelo a dia hita ny taremarika isatona fa mitoerana be famadihana ampovoatany akazo be fianaratsosy ny sisa reo foana zany a be toerana mamadika no misy ny pesta. Ny farany a raha mbola misy foana ny pesta dia tsika vitsy dokotera tsy voazao ny vitsy dokotera fa zavatra efa nylovaina hatramin'izay zany indrindra fa any ambanivohitra ireo zany ny tena anisan'ny lasibatra satria iny mety betsaka ny voan'ny pesta nefa dia matimaty foana tsy voatsabo dia zay nyresantsika hoe misy fanaisany tokoa zany a ny pesta sy ny famadihana raha ny statistika sy ny siansa anjerentsika tompoka metsika ny ary le izao fantatritsika efa malaza be any moa hoe ny coronavirus a dia aretina foronina mihitsy ary jerena zao ny fiatraika an'ilay izy a izarazarana ny olombelona tsisy tsonyny fifandraisan-tanana tsisy tsony ny fanotronana tsisy tsony ny firaisakina fa zarana mihitsy tamin'ny alalan'io covid io dia za koa ohatra ny manahy eto a fa ile olona niketrika an'le fizarazarana an'io isany malagasy a no manabotsina an'io peste io fa mody lazaina hoe famadihana dia zay zany tiako atao hoe andao a hiverina hivondrony tsika andao a hiverina iray iny tsika dia ny fomba malagasy sy ny kolotsaina andao loloavina tapony loha andao averina avohitra dia ny vaha olana entina anatanterahana an'la izy a ny tokony andraisan'ny hery velona anjara zay ny zavatra rehetra azo atao a fa tsy ny zavatra rehetra mampandroso zavatra rehetra azo atao fa tsy ny zavatra rehetra mahasoa rehefa manao zavatra anankiray zany tsika dia jerena aloha hoe mahasoa vele izy dia mampandroso vele izy tsy misy fanerena zany le izy fa mila jerena foana zay mandroso mampandroso ve dia mahasoa ve ary rehefa mijery hoe mahasoa dia tsy hoe mahasoa amin'ny fotoana foy fa mahasoa amin'ny fomba maharitra zany dia raha iresaka famadihana sy peste antsika dia tokony izay ny fomba hijerevana anazy hoe mahasoa ve le famadihana mampandroso ve le famadihana raha izay toy izo fa raha ohatra ka fahita fa ratsy a dia ajanony amin'ity nako ny zavatra rehetrarehetra teo fa be moa ny efa voalaza zany a mifototra amin'ny fomba mampanao sy ny fady ny famadihana ny firenena rehetra amin'ny tanany maizy azy eto ambonin'ny tany dia mandroso ka mailo sika fa hozongozon'ny olona tsikelikely dia soron'ny olona tsikelikely maizy atsika foanan'ny olona mifakana dia mitsingevana fotsiny tsika dia hitovy amin'ny karana sonosonoany efa rano dia migalabina samy tsy misy tompo tany eto rehefa tsy mahay mifandray amin'ny andohana sy amin'n'andriamanitra izay nahary tsika malagasy izay faharoa manaraka an'izany farany ny zavatra rehetrarehetra raha resantsika hoe fampandrosoana samy manana amin'ny mandrosony tsy haiko moa zany le mandrosony sasany hoe mitodika aiza ny lohany fa samy manana ny mandroso aminy io hoe izy mitodika aiza izy mitodika ary dia arakarak'izay le zava-misy fa tsy misy fampandrosoana azo atao raha tsy mifototra amin'ny maizy ny tena naizanaiza eto ambonin'ny tany takan'ireo firenen-dehibe rehetra ireo eny ary sy tsy mamerinatra ny fankasitrahana anareo vahiny tao anatin'izay adyhevitra nafanafana izay tamin'ity androanyity tsy adinoana ny misaotra ny kafe taf manolotra kafe ho an'ny vahintsika tahaka izao ny mpampiakanjo anay ny abrahama chic bafabiola mpampiakanjo ny tenako isoarandy ary indrindra itsika mpijery marobe mpanaraka ny fandarana dia mamevitanao antsika manaraka indray ary velomatompoko